Tena mbola fifaliana koa satria manana ray aman-dreny mpitandrina lehilahy koa isika manatrika izao fotoana izao ary arepasoavana ao antsika koa izany. Ny hira amaranantsika azy dia ny hira almamirairay aloha isika. Tamin'ny lohan'ny nanomboantsika ny fampisehoana nataondreo sampana dia nataontsika ny hira Jesosy miarehana. Ary dia mahamarana antsika koa aloha ny fampisehoana dia ny hira fanoriako. Hira fanampiny fasina telopolo hitsangana isika. Ny hira fafito amboapolo ambienjanto andiny voalohany sy faharoa nataontsika dia hitondra ambavaka antsika pasteur Clément Rakoto. Dia aorian'ny mivavaka ataon'ny pasteur Clément, pasteur Valtera anolotra ny tsodrano, dia ny hira ny andininy fahatelo amin'ny hira io no amaranantsika ny fotoana. Ataontsika ary ny andininy voalohany sy faharoa amin'ny fafito amboapolo ambienjanto. Thank you.
fankasitrahana, fankalazana, fiderana, fanomezam-boninahitra sandratray hoanao ry Andriamanitra ray sy zanaka ary fanahy masina tompony fiainanay. Raha totosa soamantsara ny fikasana rehetra momba izao fionan'ny sampana vehivavy kristianina eran'ny Frantsa mihoatra n'izany aza eto amin'ny FPMA ary tanterahana teto Lyon androany. Zava-dehibe loatra teo amin'ny fiainan'ny fiangonana sy teo amin'ny fiainan'ireo mpino mahafiangonana azy. Izany zavatra irana ny aina, ny zara, ny hira nampiseho fa iray ihany ny fonay, iray ihany ny finoanay, iray ihany ny Andriamanitray. Andriamanitra mpamorona sy mpahary. Faly misaotranao zay satria tsy lehilahy ihany no noforoninao fony tao intelo fa ny vehivavy koa. Ary zay no zava-nitranga tamin'izany fotoana izany fa taty aoriana dia mbola nanomean'ny Maria ihany ianao mba hanavaozanao ny famoronana efa nitanterahana hatrany voalohany. Koa dia faly indrindra izahay raha mba anisan'ny miampoka sy misitraka ary milomano ny fahasoavana lehibe entin'ny vehivavy eo amin'ny fiainan'ny fiangonana, ny fiainana tsirairay avy hatramin'ny fiainan'ny firenena azy. Raisinay ho fahasoava-dehibe fanomezana avy taminao ireny rehetra ireny. Ankehitriny ary dia raiso ny fisaoranay sy ny fankalazanay mangataka aminao kosa izahay mba hoarovanao sy hotahinao indrindra hialoavanao ny mpikambana tsirairay tonga teto nandray anjara amin'ny fotoana androany, fa indrindra na inona fikasana, na inona eritreretina sy raha tsy maintsy mbola tanterahana ny sampana vehivavy kristianina tao fiangonana dia aoka ianao amin'ny alalan'ny fanahy masinao amin'ny fahendrenao tsy azonay refesina mba tonga toy ny tany lonaka ny fony ireo vehivavy ireo mandray ny teninao hiay sy velona izany, fa indrindra hiezaka izary zany amin'ny ankohonana sy ny fianakaviana hatramin'ny fiangonana. Tompo ianao rery ihany no mahay manao izany zavatra zany, koa ianao mitokinay sy amtenainay anatanteraka azy ny alibeny famindramponao. Rainay izay any an-danitra ho amasina ny anatinao tonga ny fanjafanao atao ny sitraponao etialana tahaka ny an-danitra manday izay saza hoanay amelohany ekay tahaka ny milalay sy mety taminay raizanotray fanjafanao manafahany amin'ny ratsy manao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Mialohan'ny hanomezana an-tsodrano dia mamelana ny fisaorana sy fankasitrahana anareo amin'ny anaranay mivady misaotra manokana satria fifaliana ho anay niarahana taminareo sampana vehivavy amin'ity fotoana ity. Tsy ngendona ihany dokotera fa rehefa misotro ronono moa dia lasa eritreritra mandinika ka nisy aingam-panatonga tampoka teo amiko teo dia mba tiako hozaraina aminareo. Misy afatra anaty momba ny fiangonana. Jery fiainan'ny fiangonana ankapobeny ilay fampisehoana nataon'ny sampana vehivavy afitan'ny Jeloty. Ka zay nahatonga ny hidrony ny fiangonana. Dia alatsiny ny afo ary mieritreritra aho mihinana ny afoko maly ilady fiangonana atao trano fiangonana. Mihiranay nareny, mivolanay nankonona, tsy enjerinay dia hifananketonona sy mivavaka ny tompony. Nefa tsy nenany inady mitoetra taminay rehetra tena. Dia mieritreritra aho nefa tsy nahitavana. Dia atotro ny mpianina, ireo mpianana miambina amiko ilazana ny tsy fantatra. Fa nahoana moa isika no miaraka nafanina taotry ny fiangonana vao maly ary ny andavanandro satria rano nampiasa, rano nampampianatra, rano nampamoly ary tsy hiasa sarotra ny fiaina dia tapaka mitady satria latsany ihany vao maly
ny alady dia mieritreritra hoe mampeny reny mamaritra ny fiangonana fa izao tiako hiavaka mitakazanao ranjara lasa tombavaka ny fiangonana no heverina iray ao anaty firenena mananafatra omeny ho an'ireo zay fahataminy sy ny maomeny ka tsy afaka mankiny manoloana ny tantara sa fiangonana voahity sy fiangonana voarara tsy asa andavanandro raha tonga nalalaza ny alady ary vita teo koa ny fotoana zay natokana eranavavaka raha vavy ny fiangonana raisy fitondramponina anareo mianary aroany zay mahay madao mihoatra noho ny zavatra rehetra mihoatra lavitra misy angatahintsika sy tantarahintsika araka ny hery zay miasa ao anatintsika ho n'andriamanitra tokana raintsika amin'i Jesosy Kristy ny idera sy ny anja ny voninahitra ao amin'ny fiangonana azy hatramin'ny taloha indrindra sy ketriny avy mandrakizay ary andriamanitra ny fihitana ahamasina anareo tanteraka arofana avokoa ny tenanareo ny ainareo ary ny sainareo mitanteraka tsy anantsy amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy tompontsika fa mahatoky andriamanitra rehefa ny antsarareo sady izany manefa izany ny anaran'andriamanitra ray sy zanaka ary fanahy masina amen.